Miravantsika ary tompoko lasy tompoko vavy eto amin'ity fandarana ambarao ity amin'izao alarobia atoandro izao ny vahintsika amin'ny fandarana ny onivon'ny fiarahamonim-pirenena AVG amin'ny alalan'ny Ralaimihoatra Solofo sy ny mpanao gazety Fandriamanarivo mirabanareo amin'ny rahalahy ny fandarana makasitraka nanaiky amin'izao fanasan'izao. Miarabanao dia miaraba amin'ny mpieno. Anboantsika ny resadresaka ary izy mirahalahy nisy ilay oronan-tsary fanadihadiana nataonareo mbola hidirantsika lalandalina ihany moa zany rehefa aveo fa ny fanontaniako voalohany dia ny amin'ny hoe ny antony nanaovanareo nanatotosana ny oronan-tsary fanadihadiana io inona natonga anareo hoe andao hiketrika anao nyty oronan-tsary fanadihadiana ty? Sotranao le oronan-tsary zany aloha tafiditra ao anatin'le asa ataonay ao amin'ny Alliance Vargasy amin'le fiarovana ve ataoko hoe tsy fiarovana fa fampitana amin'ny olon-drehetra fa ilaina no mitantana ny arena voajanahary misy eto amintsika. Zany hoe izay ao amin'ny Alliance Vargasy miara-miasa amina toeram-piasana maromaro anankidimy isanay zany ny Alliance Vargasy ny Fanamby ny fikambanana Famelina ny Durel ary ny Missouri Botanical Garden zay miara-misalahy zay miasa ao anatin'ilay atao hoe SRJS teny anglisy izy io fa tonga dia ny teny gasy aloha ny teneniko fa nay zany ary SRJS foana ny entina miasa aloha zany ateto fa dikany amin'ny teny gasy dia hoe vahaolana iraisana arena ombonana atao hoe vahy. Tsy dia tena tianay loatra ny miasa miantso an'ilay izy io hoe tetikasa na programma fa ataonay hoe amin'ny teny frantsay hoe initiative zay ny malaza azy bebe kokoa satria fiaraha-misalahy fiaraha-mientana ilay izy. Io initiative io tsy eto amintsika rery misy azy fa misy azy koa amina firenena hafa 12 erak'izao tontolo izao ary ny Union Internationale pour la Conservation de la Nature any Pays-Bas sy ny ministéran'ny affaires étrangères any amin'zareo zany no manao tantsoraka na teknika sy arabola amin'io initiative io. Dia ny tena tanjona amin'ilay izy moa zany dia ny fanentanana ny hoe tokony ho hatsaraina bebe kokoa ny fitantanana ny arena voajanahary ary ny asa tena imasomasonay matimatesanay zany ao anatin'leo firenena 12 reo dia ny fanamafisana orana fanaovana tantsoraka n'ireo vondron'olona eny fotony sy ny firaisamonim-pirenena mba afaka manao ny ajisika manao ny ahitako fomba fiteny gasy moa zany daholo fa ny tena marina hoe afaka miaro ny heviny izy afaka mandray anjara afaka miady hevitra amin'ireo mpiara-miombinantoka rehetra eny amin'ireo toerana misy azy ireo amin'ny anjara andraiky ny amin'ny fitantanana ny arena voajanahary indrindrandrindra mba hoe miantraika avy hatrany any amin'izareo reo misitraka ny reo arena voajanahary reo foana izy na izao na ao amin'ny ho avy ary miantraika any amin'ny fampandrosoana zay eritreretina atao amin'ireo toeran'ireo. Ny eto Madagasikara dia misy toerana anankiroa ny asana amin'ny initiative vahy. Misy ny any Ambanja an'le ataontsika hoe amin'ny Ampasindava ary any amin'ny faritra Soalala iny zany hoe raha ny Ambanja moa zany amin'ny district an'Ambanja izy amin'ny faritra Diana ary ny any Soalala zany district any Soalala faritra Boeny. Inona ny antony safidiananareo an'ireo toerana reo? Ny tena antony safidianana azy dia voalohany indrindra aloha misy an'ireo vahoaka misy an'ireo vondron'olona reo miaina tsy tapaka ary tena mila n'ireo arena voajanahary reo satria raha simba reo dia maty izy tena teneniko mihitsy hoe maty izy zany hoe ao anatin'ireo arena voajanahary ao anatin'ireo tontolo iainan'ireo ny akanjo sakafo ny rano fisotro sy ny rano entiny miaina sy ny sisa zay tsy voatanisa ary indrindrandrindra zareo reo ny tena iantefahany ny fiovaovan'ny toetrandro avy hatrany satria izy ireo zany ataoko hoe olona marefo dia zay ny tena safidy aloha voalohany indrindra hoe miasa ho an'ireo vondron'olona ifotin'ireo zany zay ao anatin'ny initiative. Faharoa raha tsy teny afa-tsy ny arena voajanahary an-dranomasina anaty ala ty ambonin'ny tany zany hoe ireo biby sy ny zava-maniry samihafa zay tsy misy afa-tsy ao amin'ireo toeran'ireo
zay tena anisan'ny raitra sy tsara raha ohatra ka tena tenenina zany a raha tsy teny amin'ny any soalalitsika zany fisian'ny sokatra angonoka zay tena anisan'ny antefany tsindry mafy de mafy izy am'izao fotoan'izao vokatry ny fanondranana tsara-dalàna sy ny fiazana tsara-dalàna raha iverina ary anja indray tsika ary amin'ny ampasindava dia tsy ahitana za zany anisan'ny mahasamy teny fa anisan'ny toerana farak'izay tsara sy raitra izy amin'ny resaka fizahantany misy an'ireo torapasika tena tsara tareha ranomasina madio a ny arenan-dranomasina zay misy indreo karaza-trondro sy ny anina samihafa ny drakaka zay jadinotsika fa anisan'ny tena arena ngezabe amin'iny faritra avaratra iny a satria any koa misy an'ireo alaonko zany zavatra rehetrarehetra zany a anisan'ny misarika ny saina zany hoe ahoana moa tsy arovana an'ireo raha efa reo arenareo efa eo ananatsika ahoana moa ahoana ny tsy amezatsika lanjan'ireo mbona de samytsika samy jiasy ary misy ny mbola tsy nahitan'izany fahatelo ny tena safidianan'le toerana de hoe am'izao tsika amin'ny teny zao zany de misy ireo tetikasa fitrandrahana goavana amin'ireo toeran'ireo fitrandrahana terrary izy any ambanja zay ataon'ny orinasa trem ary ny fitrandrahana via ny soalala zay ataon'ny orinasa wisco vokatr' zany zany no ohatrany hoe fanamby kely ataonay hoe tsy maintsy mihetsika tsika mampirindra n'izany zavatra zany fa raha vo tsy mirindra ny fampandrosoana amin'ireny toeran'ireny de potika ny arena potika indrindrandrindra ny toeram-ponenana tsy nakanina tsony ireo vondron'olona foton'ireo tsy ahazo rano tsony raha ohatra ka tsy mirindra ny fitantanana ny zavatra rehetrarehetra zany de vokatr'izay zany a ny tena asa ataonay de mampiona mampirindra mampiresaka nireo mpiaramombonantoka rehetra ireo mba afaka miresaka ireo afaka miady hevitra ireo afaka manana vina iraisan'ireo amin'ny fampandrosoana n'le toerana zay misy azy ono ndesanao to ny amin'ny hoe fitatranana ny arena vojanahary sy ny maro hafa ihany koa nareo hoe tsy mahatsapa ny amin'ny hoe ny arena vojanahary voalohany de le olombelona ny tontolo iainana voalohany de le olombelona tsy reo ve ny tokony hojerena voalohany ny fitantanana azy sy ny sisa avy eo miditra amin'ny onko sy ny biby sy ny sokatra sy ny sisa ia araky ny voalazako teo aloha zay mihitsy ny ka zay mihitsy ny ao anatin'ity vahy ty ny vondron'olona fotony aloha ny olona aloha tiako tenenina hoe reo olona reo a mila omen-danja reo mila enona reo zay ny tena tanjonay ao anatin'ny va zany ary tsy eto Madagasikara ery ao anatin'le firenena 40 hoe mila toanana reo mba hanao ny mba hoenona mila omena traikefa reo mba afaka miatrika reriny reto le mpiaramombonatiko reto mba afaka enona reo hoe iry zao ny zavatra irinay aty zany hoe manamafy orinandrareo zay zany mba afaka manao ahitaky reo afaka mitaky reo zany amin'ireo mpiaramombonantoka eny amin'ny faritra reo hoe izao reto no zavatra ilainay aty amin'ny tony vokotany tony aty amin'ny tony toerana iainanay tony zany hoe tsy midika zany fa adino hatreo ny fiarovana ny sy ny fitantanana rena voajanahary fa anatin'le vai zany hoe mila mahay mitaky an'izany ny olona rehefa mahay mitaky ny zavatra mety mety amin'ny fiainany ny olona de mirindra ho azy ny fitantanana an'ireo arenindreo mpanao gazety fa Andriamanarivo tamin'ny voalohany nanao ahoana ny fomba ny fanatonana tamin'ireo mponina amin'ny nanatotosana n'le oronatsary fanadidina ny fifampiresahana ny fandresena lahatra azy ireo tao anatin'izay rehetrarehetra zay amin'ny ankapobeny aloha zany azafady na ho an'ny Soalala na ho an'ny Ampasindava amin'ny fanatotosana ny orona tsara fanadidina toy izao dia misy hatrany tsy maintsy hoe fiomanana na io mety ambony latabatra amin'ny fikirakirana tahirikevitra samy hafa afantarana mialoha ny lafin'ny kolotsaina ny lafin'ny momba ny mponina na io fiazahana mitady ny hirika ahafahana mijery zay fomba ahafahana manomana zay fomba ifampiresahana sy ionana zay mety amin'ny alalan'ny fikambanana zay fa misy any atoerana amin'ny alalan'ireo
mpiara-miombonatoka zay efa nytany sainy solofo teo satria hatrany amboloany zany dia teny malagasy malaza azy angamba nday petsapetsa tanteraka zay voalavoarary 30 minitra ny oronatsary fanady adiana io na dia atao hoe somary ambolona tabatra azy ny fanomanana satria ny zavatra misy aloha sika zany betsaka ny atao hoe fetra mety hoe tsy azo tena ioarana tanterana na valaparana be ao anatiny kanefa naizanaty zany de verina kosa fa efa nanokana fotoana tena lavalava ihany satria 5 volana no manosana tao anatin'le izy ka raha miresaky tsika ny fifandraisana fifantonana tafiditra tao mihitsy ny fanomanana fa rehefa tena nidina fotony ny zavatra tsikaritra zavatra mahafinaritra ito amin'ity tianosingeza be mahafatifaty itsony hoe Madagasikara ity akoatra ny arahana tamin'ny SRJS tao anatin'ny 20 taona ny asana tsisy malagasy voatoso botanana amina samy malagasy na aiza na aiza fa mitovy fona zany rehefa malagasy amin'izay fandraisana zay ary rehefa mipetraka le fanajana n'lay fomba fiaina sy ilay rary-piarahamonina misy ao amin'le toerana de tsy de misy loatra zany ny tena hoe olana raha-mpifandraisana ny tara matetika ohatrany hoe lasa matetika anao zany lasa ohatrany hoe anakinany olona le tena zavatra hafa ny zavatra resahany aminao rehefa mandeha ny kameranao sy ny fandraisam-peonao fa rehefa vita iny manataonao moramora ohatrany hoe am'teny frantsay lasa ohatrany hoe confident ve zany ianao de zao ny tena izay zavatra zay hitako hoe lafo vity be ao anatina fifandraisana eto Madagasikara indrindra amin'ny olona ny ambany volo rehetrarehetra mety tsy de hita loatra eto andreny vohitra zany fa any isan'ny mampatsiro an'ilay mandeha zany zavatra zany ao anatin'ilay oronatsary fanadidina inona ny tena asongadinareo inona ny tena votoatin'izy io zany zao 30 minitra ny ainana zavatra mahafinaritra zavatra manahirana zavatra tokony atao zay ngamba ny ataoko hoe mahafehy anazy nasehoana ohatran'ny mitovitovy amin'ny ohatran'ireny hoe mandeha mizahatany ireny zany zay moa zany nizahatany ko zay seryfanaka any fa tsy faharery fa nisy olon-kafa niaraka taminay teny misy namana rahalahy zao mpanao gazeta niaraka taminy ny tena zava-dehibe tao anatin'le izy de hoe na izay nandehana kany ara ny ainan'le olona tany zany hoe tsy nisy nenenina zavatra nataonay tany fa tsy sakafo nohaniny tany nohaninay ny fomba fiainan'ny tany nraisinay feo sy nraisinay sary ary zay ny tena zavatra tianay avotra sy aparika amintsika mpiray firenena mpiray tanindrazana na malagasy na vahiny miaimonina eto Madagasikara indrindrandrindra tianay hoentina misehatra iraisam-pirenena koa hoe ohatran'izao ny zavatra misy amin'ireo faritra ireo ohatran'izao ny fanamby iainana isan'andro hoan'ireo vondron'olona fotin'ireo ary ohatran'izao ny fanamby iainanay mpanao tantsorika hoe misy zavatra ohatran'izao any misy olona mila enona any ary misy fampandrosoana mila arindra any zay ny ngamba no tena navotra tao anatiny miampy amin'le hoe somary lafin'ny fanady adiana kely somary lafin'ny misitona lakilosy kely no filazanay sy fa azy hoe ory vahoaka ory mpitondra firenena ory tompona ndraikitra iraisam-pirenena na ory tompona ndraikitra eto Madagasikara misy zavatra mila tokony resahany eto zay mantsy ny tena vola mila mipetraka ambony latabatra tsika de miresaka mandinika ny zavatra tokony atao zay vao manapa-kevitra ary le izy zany zay mihitsy zany ny zavatra tiana mipetraka hoe mba eno ireo olona any fotin'ireo satria manana ny zavatra tiany tenenina reo zay ny zavatra zay zany ny zavatra tiana ivotra mameno le valiteny tamin'ny fanontaniany Sinazy voalohany le izy hoe tsy ny olona ve ny tokony hojerena zay indrindra zany ny tena vaindohana asa ambaindahen'ny asa ho an'ny initiative SRJS satria ny olona aloha ary natonga vidinanay fotony marina hoe ny zahatany zay tena marina zany nijeriny atsara amin'ny Madagasikara tao amin'ireo toerana io fa ny aino indrindrandrindra ihany ko aiza ny feon'ireo olona reo inona ny zavatra natao tany aminy ary taiza ny sehatra nomenan'izay feon'izay mba ahafantarana ny hitahitany tokoa
afantarana hoe inona mba tombontsoandrasany amin'ny zavatra natao tany aminy misy ve zany sa tsisy zay tsy hovaliko eto fa ao anatin'ilay olona tsara fanadadiana no ahitana mivalony hoe ahoana ny feon'ireo olona reo nydika an'izay dia efa mametraka sato fa ny olona izany no ivon'lay asa ohatrany sahirany ihany hoe asa fiarovana ve zany malaza azy fa lay asa fiarovana zay midika ihany koa hoe mampibaribary fa misy fifampiankinandoha amin'ny olona sy ny fivelomany ary reo tontolo manodidina azy ireo raha mateza ary maharitra ny fitantanana sy ny fiarovana an'ireo dia mateza ary maharitra ny fivelomana ho an'ireo mponina ireo zay mbola ao anatina sokajyolona hita hoe marifo aloha zany atreto ary zay mahazava-dehibe an'ilay hoe initiative SRGS ny hoe miaosehatra ny olona hiteny dia andao enona ihany koa ny tenin'ny mpiara-miombonatoka sehatra ihany koa mpanao gazeta mba handehandeha ahita zavatra amoana n'izany rehetrarehetra zany satria le mandehandeha anaty faraingosona fa mitondra n'izay feo miakatra izay isika ono efa misy ihany ny karazany hoe orona tsary fanadihadiana ataona teratany malagasy na vahiny ihany koa ny mety mampiavaka ny teorona tsary novokarinareo dimy rahalahy mianaka tia ny votoato ny lafin'ny teknika ny fanadihadiana sy ny maro mampiavaka azy aloha voalohany vokatra tena malagasy zany hoe na ny teknisianina taty aminay taty amin'ny Alliance Vargasy na ny teknisianina mpanao gazety sy ireo mpandray feo sy ny mpakasary dia gasy ny namolavola azy ary le tetikasa tena izahay mihitsy nanoratra azy faharoa manarakarak'izay fomba nanaovana azy ny fomba nanaovana azy koa amin'ny mamalagasy anay zany dia hoe nanome lanja kokoa n'le fifandraisana amin'ny samy malagasy ilay izy zay zavatra zay zavatra ngezabe satria na izahay nidina teny fotany arane zany amin'ny lafiny ray zany zahay nisy fotoana marina hoe nisy ny fanomanana fa rehefa tonga teny ianao dia lasa tsy maintsy namorona asa hafa indray satria nahita sehatra vaovao nafinaritra be zay teny hoe ohatrany sao dia amin'ity lafiny ity koa azo atao tsy arakaraka le tany ambony latabatra le teny ambony latabatra vitapaika tsy maintsy natao fa nisy fanampiny kely zany hitanay teny rehefa tonga teny andao ty zalahy ndeha ataotra zao na ny resaka sary na ny resaka fitondrana an'le fanadihadiana ary indrindrandrindra ny vokatra rehefa avy eo zany faly ianao sady tretrika ianao mahita n'le vokatra rehefa mivoaka ny sary hoe zao zany le vokatra tena tena malagasy navoaka moa izy tamin'ny zoma dia tonga teo koa nareo mpanao gazety tena malagasy namaly ny antso zany ary mbola misaotra nareo ny antso anay amin'izao izay fiarah-miasa amintsika sambyasa zay ny ataoko hoe zavatra lehibe indrindra na ho anay teknisianina na ho anivon'le initiative vahy na izahay niara-ny asa tamin'ireto namana mpanao gazety zay efa tsy vo zao zay mpinamana akory fa efa ela zany fa zany hoe niketriketrehana le izy dia voka dia masaka moa zany dia naroso dia nisy nandray dia zao moa zany zay dia misaotra anareo ihany mamerina misaorana misy miaino zany zay misy manaparika zany le vokatra hitondra inona ho an'ilay ny any Pasindava Solala ho an'ny fireneny orona tsara ho anay atao anatin'ny firaisamon'nym-pirenena Alliance Vargasy na indrindrandrindra miasa atao anatin'le initiative va ny zavatra tena irinay dia hoe enolona aloha zany la izy jerena misy zavatra misy afatra ao anatiny eny faharoa manarakarak'izay mila mieritreritra isika fa ilaina ny fifampiresahana rehefa anao ny asa fampandrosoana zany hoe anisany sady fitaovana ataonay anaovana sisikevitra ho an'ireo mpanapa-kevitra eto amin'ny firenena na ny amin'ny fitondrana ministera isan-tsokajiny ny amin'ny faritra na no amin'ireo sehatra mpamokatra raha tsy teny afa-tsy ireo orinasa mpitrandraka arenakibony tany na ho atsika vahoaka ho atsika firaisamona vondron'olona ifotony dia samy entanay daholo hoe mila enona ny vondron'olona ifotony rery orinasa mpitrandraka sy ry mpitondra isan-tsokajiny any amin'ny ministera fa isika koa rery vondron'olona ifotony mila mahay mihaino ny zareo mila mahay manaiky miara-mandroso ary mila mahay mampiseho fa afaka miara-miasa foany sika miara-mpampandroso any reto faritra anankiroa reto zay ny tena tanjona
asa raha misy anaambara akoatr'izay fa amin'ny lafan'ny teknika ny am'resaka hoe fampandrosoana sa le resaka tontolo iainana zay fa ny amanokana rehefa manao fanady adiana toy ireny dia za aloha mila mahita tsirony tsara mihitsy mba ahafahana mamerina zay tsirona zay mampijery dia ny akoho zavatra tsotra kely koa ny andrasany mila mahafantatra amin'ny Madagasikara amin'ny malagasy dia raha hijereny olona tsara fanady adiana io inoko fa anampy ny fahalalany mpijery an'izany Madagasikara zany firy amintsika no afaka manana hirika ho an'ny soalala nahita ny akato an'izany bay de baly sy ny resaka sokatra manokana mampiavaka antsika izany firy amintsika no afaka hoe nahita an'izany ampasin-dava zany ataoko ny arahana hita tanina rosolofo fa ny vazangy no manofa sambo manokana avy an'ny losibena no saranja mitsangatsangana isan-kariva manadidina an'izany tanàna nambary omena sy maro arivany ampasin-dava zany iverinay zany fa anjara biriky kely pidika kely anankiray tonga ny malagasy ahafantatra ny Madagasikara ary indrindraindrina tena fanindrina roana manokana dia hoe ohatrany hoe lasa raha mitsira-pangetahita amin'ny malagasy le hoe tsara zany Madagasikara zany dia hiezaka mba ahafantatra misimisy kokoa ty Madagasikara ty isika efa nasehoanao sary atsena sady fa ny mety ho hita amin'ny oronan-tsary io fa nisy ny andratsira nanehoanareo an'izay oronan-tsary fanadidiny zay fa ahoana zany no toy sy ny dingana manaraka manomboka eto ny vita iny ny fampisehoana azy tamin'ny zoma ny tena toy any aloha zany ny dingana manaraka dia hoe mila aseho ny vahoaka rehetrarehetra eto Madagasikara aloha zany hoe ny oronan-tsary iny zany izay ny rahanay miasa amin'ny mpanao gazety zany hoe na ny amin'ny eto amin'ny lafiny national zany dia anao ny fandefasana ny izy iny zay amin'ireo haino manjery samihafa fa indrindraindrindra amin'ny zay moa zany fomba fanaonay foana rehefa misy hoe mitamberina ndraikitra tsy maintsy atao satria zay koa tsy teny afa-tsy nany amin'ny lafiny any amin'ny faritra na ny faritra boeny na faritra DNA fa hiezaka koa zany zay amerina n'ireny oronan-tsary reny ny fotony mihitsy satria na ny any ampasin-dava na ny any soalala efa misy rafitra afaka andraisana an'izany zay rahana miasa amin'ny anatin'le inisiativa vahy na SRJS dia ho averinay hainy fotony koa zany mba ho hitandrareo hoe ohatran'izao any ny zavatra vitanay reto mba ahafahandrareo koa mba mety ahafahany mandray andraikitra ve amin'ny lafiny indray fa indrindrandrindra hoe mba amin'ny teny frantsay moa izy hoe fier hoe zao ny zavatra misy aty aminay dia tsy hijanona eto amin'ny sehatra national tsika fa hiezaka koa naparika anazy any amin'ny sehatra iraisam-pirenena indrindrandrindra na tsy teny aho hoe tokony mba fantatry ny any amin'ireo firenena 12 ireo misy atsika zavatra misy eto Madagasikara na dia ireo faritra ireo ihany arany fanomboana le izy fa ny faniriana moa dia mety hoe amin'ny faritra hafa koa mba mety afaka hanaovana n'izany inisiativa zany ve mba mety afaka mandeha manitatra ny asanay ve zay sery fa amoaka oronan-tsary hafa amin'ny faritra hafa zay zay vonona fo misy an'ireny zavatra ireny amaranana ny fandarana afatra na teny amaranantsika amin'tinana n'izay voalaza rehetra zay ry Zamorala alefa barea akoatra ny alefa barea mo alefa foana ny barea fa taonana foana altaonay angamba hoe alefa vahy ve raha azo atao zay zavatra zay ny rarina dia hoe itoy ny asa manandraikitra nay sery fa mba afaka manampy ny vahoaka malagasy amin'ny fitantanana ny tony arenantsika tony fa indrindrandrindra hoe tsy janona eto miezaka fa itoy na misy ny mpiara-mombonantoka na tsisy dia ny vondron'olona ny fotony aza dinoana ho atsika firaisamonim-pirenena aza amin'ny lavilefina fa mbola maro ny lalana le sotra tompoko tsy ampina tsy analana zay miezaka foana izay koa moa zany asantsika mihitsy koa sy naiza amin'ny asan-gazety miezaka mampafantatra miezaka mitatitra ny zava-misy sika isorana fisiany mpiara-miasa na mpiara-mombonantoka ohatra ny SRJS satria dia tsy vita irery izy io fa tsy maintsy misy foana ny fifanomezan-tana nao anatiny ahafahana manao vokatra indrindra zay ampopo hoe vokatra tena malagasy zay makasitraka anareo nandray anay teto amin'ny fandarana ia isoranareo mirahalahy teto amin'ity fandarana ity mametaka ny mandra-pitafo amin'ny fotoanantsika manaraka ary topoko lasy topoko vavy veloma topoko